fataorinyny fiaonana iny dia nanambara ny ministry ny tanora sy ny fantanjahantena fa dia tsara ny vokatra ho an'ny lalaon'ny CJSOI ary azo antoka fa dia anisan'ny antoka ny hoavy Madagasikara amin'ny lalaon'ny nosy amin'ny taona 2024 izay atao Atsimorisy ireto tanora izay niatrika ny lalaon'ny CJSOI tatsy Djibouti ireto izay. Tsara ny vokatra satria zany hoe fahazahoana larana faharoa zany amina firenena sy nosy fito izay mandray anjara dia veriko fa mendrika tokoa raha ny tena marina raha ny jerevana ny fisotrin'ny lalao sy ny fifanana rehetra dia azotsika natao tsara nandrombaka ny larana voalohany fa noho ny antony azoko lazaina hoe tsy dia niankina tamin'ireo atletatsika fa noho ny ataontsika hoe ny fepetra nandraisana an'ireo ankizy ireo hatrany am-boalohany ny hafanana izay tafahoatra loatra izay tsy zakany ankizy satria dia eo amin'ny 9-10 degré ny hafanana maripana ny hafanana ny toerana ny fandraisana tsy dia tomombana loatra na ny trano napetranoana dia tsy dia zarizary loatra satria tsy tomombana ny amin'ny resaka fidiovana sy ny fahadiovana eo dia eo ihany koa ny teo amin'ny ara-tsakafo izay somary sady tsy ampy ny somary tsy mifanaraka loatra amin'ny sakafo ara-panatanjahantena ara-pahasalamana izay somary niteraka olana tany am-piandohana satria raha ataontsika hoe tsy nandray andraikitra isika malagasy na ataoko hoe izahno amin'ny mahafilopitarika an'ilay komisiona sy CJSOI zany dia saika tsy raikitra ny lalao andehany faraky ambin'ny folo tany Djibouti fa ka izay no ilazako hoe misy zavatra mandeha eto mahakasika ny fampiroboroborana ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny mino fa raha io Jeux des Îles amin'ny 2019 totosaina amin'ny nosy Maurice io dia hanana ataontsika hoe toerana tsara i Madagasikara eo amin'ny laharana ankapobeny satria ho vonona tanteraka ireo atletatsika ireo vokatra izao na izany naty izany dia mbola initatsika teo iny misy ny fifanaraha-piaramiasa amin'ny gouvernemanta marokana mbola niaona tamin'ny ny ambassadeur zareo teo nanamafy an'ilay fifanaraha-piaramiasa izay amin'ny fifanakalozana traikefa na eo fanofanana an'ireo tanora mpanao fanatanjahantena na ho an'ireo ataontsika hoe atrikasa ho an'ny tanora sy ny fifanakalozana ara-kolontsaina ho an'ny tanora mivantana zany rehetrarehetra zany ka dia mbola misy ihany koa afaka herinandro mahery eo isy ihany koa fifanaraha-piaramiasa ataontsika miaraka amin'izareo Rosiana taranja anankiroa koa moa no voaresako anakin'izany dia taranja atotondry sy ny taranja lutte ireo indray zany no ataontsika hoe ho jerevana manokana koa satria taranja tafiditra ao anatin'ny taranja olimpika daholo ireo ary tafiditra ao anatin'ny taranja andraisana anjara amin'ny lalaon'ny nosy marihana fa tsy lalaon'ny nosy ihany akory no ametrahantsika tanjona fa amin'ny volana septambra ho avy zao dia totosaina ihany koa any Algérie ny lalaon'ny tanora ty Afrika ka mandray anjara amin'izany i Madagasikara mbola faritanay moa zany rehefa avy eo inona daholo taranja andraisantsika anjara arakaraky ny izay atao hoe vola eo am-pelatanatsika satria marina fa ny fanjakana malagasy iray manontolo ny miantoka ny lany rehetra amin'ireny toy ny tany amin'ny Jeux de la CJSOI zao dia ny fanjakana malagasy iray manontolo miantoka ny lany rehetra lafa atsika nandray anjara nitondra an'ireo délégation misy 300 tany Djibouti ireo ka mbola eo dia eo ihany koa ny lalao olimpika ho an'ny tanora izay atao any Buenos Aires any Argentine izy io amin'ny volana oktobra eo raha tsy diso dia izany rehetrarehetra zany mila fiomanana na izany naty izany nefa reny lalao reny dia efa misy ataontsika hoe dingana fifanitsanana mialoha ka izay efa fantatra fa tafita ao anatin'izay dingana fifanitsanana zay no mahazo mandray anjara ny sisa ataontsika zany dia ny mijery andreo izy ireo tanora efa qualifié afaka mandray anjara amin'ireo na ny Jeux africains de la jeunesse zany na ny Jeux olympiques des jeunes ireo zany no tsy maintsy hojerevana daholo ary dia hanomana an'ireo atleta ireo indray zany no ataontsika zao na izany naty izany dia miezaka tsika fa misy fanasana izay natao anay moa zany andeha hiazo an'ny Chine afaka andro vitsivitsy eo afaka herinandro mahery eo hijery an'ireo tanorantsika any toerana hijery ny zava-misy ny fiaim-piainan'ireo ary indrindra hanao fifanaraha-piaramiasa indray hafa indray amin'ny fanatsarana ny fotodrafitrasa eto amintsika anisan'izany ny fanatsarana ny fotodrafitrasa rehetra amin'ny Académie nationale des sports izay efa ny fampiresahana ihany moa izy io fa dia hamafisina ary
isy mihitsy ny fanaovatsonia fifanara-piaramiasa am'izay fanarenana sy fanatsarana any Académie nationale de sport zany ny fotodrafitrasany resahana eto na ny trano fampiatranoana na ny gymnase na ireo kianja filalaovana na basket zany na ny foot na ny hoan'ny atletisme dia tafiditra ao anatin'izay tetikasa zay daholo ka dia